Besoin d'infos? Un CIV Radio. Tona ny vovovoloana eto amin'ny radio antsiva amin'izao maraina izao tompoko lasy tompoko va fimenanao ireo lohateny mbola manao fandrahonana indray ireo mpanao akidina mpinina ny arinao tany Toamasina ary mandrahona ny andaroka bomba ny tokantrano ny ray aman-dreny ary koa ny mpitandro ny filaminana fa tany Ambavatapy amin'ny lalam-pirenena fahafito lalana Ambositra dia nahitana balana tafondro mavesatra na obus ny omaly. Ny vaovao hafa ihany koa dia ny faditsiranana eto amintsika na ny douane tsisy resaka intsony ilay fiantsoana orinasa vahiny anao ny asan'ny la douane ho ny fanazavanany avy amin'ny syndicat ary ny vaovao hafa kosa dia omaly nonisy ny sidina farany mampitohy an'i Madagasikara sy Chine ary Bangkok izay nataon'ny kompania ary Madagasikara. Alakamisy fa 7 ny volana janoary taona 2022 miaraba tompoko lasy tompoko vavy no manasanareo anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny raharahan'ny kidina mpinina ny Toamasina no hoentintsika anombohana ny vaovao satria ny potra indray ireo mpanao kidina mpinina nandefa SMS tany amin'ny renin'ny Arno ilay zaza 17 taona ankizy 17 ankizy lahy izay mbola any amin'ireo mpaka takalonaina amin'izao fotoana izao. Avotsitray ny zanakareo fa ho bombardena kosa ny tranonareo sy ny ireo zesis hoy ny afatra avy amin'izy ireto. Nanomboka teo dia nivorindray ny tompony andraikitry ny mpitandro ny filaminana tany Toamasina nanao izay rehetra tokony atao ao anatin'izay fa ny reniny Arno ihany no milaza fa hitany nandidina ny tanàna ireto mpanao kidina mpinina ireto raha ny vaovao avy any Toamasina ny faran'ny herina andro lasa teo iny fa ny fanampiny ihany anefa dia ny eo amin'ny vola alain'izy ireo dia mazava intsony na mbola mijanona amin'ilay hoe vola retapitrisa sy 5,000 euro na ihany koa amin'ilay vola 60 million d'ariary raha ny vaovao refarany tao anatin'izay izany hoe tsy mazava intsony ny vola takiny reto jiolahy mpanao takalonaina ireto. Ny eonivy ny fitsarana ambaratonga ambony any Toamasina dia nivory omaly notarian'ny procureur général na ny tony mpampanolalana amin'ny fitsarana ambony ao Toamasina Andriamiangy George izay nitarika ny fivirian' ireo mpitsara. Teo izany no afantarana ihany koa fa ireo mpitsara dia mahazo fandrahonana ny velany any manao an'izao asa fikarohana any Arno izao. Izay izany ny vaovao mifamatotra sy misaringotra tokoa ny raharaha satria betsaka ireo tompony andraikitra no tafaringotra anatin'ity toetrarahana kidina mpinina ny Toamasina ity lasa sorona amin'ny fisiana fahalovana amin'izao fitondram-panjakana izao ny zaza any Toamasina zaza tsy ampitoana i Arno zany ary ihany izay anabavikeliny dia namony ainy mihitsy no ny resaka tandrevaka sy ny kolokolo any amin'ny fitondrana rehetrany na zany ny tontolon'ny fonjy na ny tontolon'ny fitsarana ny tontolon'ny mpitandro ny filaminana sy ny tompony andraiky mpanjakana ambony dia saika tafiditra amin'n'ity raharaha ity avokoa raha ny vaovao fantatra ihany avy any Toamasina. Fa tohizantsika lafim-baovao hafa ny fahitanana balana tafondro mavesatra tany Ambavatapy lalana anatin'ny lalam-pirenena fahafito andeha miazo na Ambositra izany tany ambany tetezana no nahitana bala lehibe roa obus no fiantsoana azy milanja hatrany amin'ny 20 kilao anoany. Ny fitiliana izay natao nafantarana fa efa etoy izy io na bala izay efa niasa fa nisy nametraka angasa nanahary satria efa arafesenina ny bala izay hita natsoina ny zandary
tany antoerana nanao ny fizahana ary nisy ihany koa ny hiraka avy aty Antananarivo nanao ny fizahana ny karazana bala sy balana fitaovam-piadiana mahery vaika tahaka izao. Fantatra fa fitaovam-piadiana efa nampiasaina tany amin'ny ady lehibe faharoa izy ity raha ny vaovao ihany avy amin'ny mpitandro ny filaminana. Mety ho fampiasana amina tanky ohatra fa ireny fitifirana fiaramanidina ireny raha ny karazany. Izay ny vaovao hita tany amin'ny lalam-pirenena vafito. Ivadika vaovao hafa amin'ny fiaraha-miasa amin'ny any ivelany dia mandalo eto Madagasikara indray izany ny iraka avy amin'ny vondrona afrikana ao anatin'ny delegasiona ny antsoina hoe Conseil de Sage tarihan'ny Lakhdar Brahimi. Anao ny fanaraha-maso ny fandrosony fahandrifametrahana fahandriam-pahalemana eto amintsika no atondihany amin'izao fotoana izao ka miantso ny mpanao politika mba hiara entana amin'ny ilay antsoina hoe memorandum de stabilité izay nolazainy ny fitsarana avo mombana lampanorenana ny filankevitry ny filaminana sy ny fahandriam-pahalemany vondrona afrikana ka ny anaramaso ny fametrahana an'izay no atongavany reto avy amin'ny Conseil de Sage ny vondrona afrikana ireto. Izany moa no tapaka tamin'ny fivoriana izay natao tany Addis Abeba momba ny raharahan'ny Madagasikara. Fa eo amin'ny tontolo ny fahatsiranana kosa indray dia nanapa-kevitra izany ny avy eo amin'ny fahatsiranana sy ny syndicat fa ajanona tapaka nandritra ny fionana tamin'ny tompona andraikitra ambony eo anivon'ny fahatsiranana sy ireo syndikan'ny mpiasan'ny fahatsiranana fa tsy asiana resaka intsony ny momba ilay appel manifestation d'intérêt na ilay antso ho an'ireo orinasa na eto an-toerana na avy any ivelany mba hanao ny asan'ny douane ary atsangana ihany koa ny komite andinihana ny fanatsarana amin'ny lafiny maro ny fahatsiranana. Ity komite ity dia irahan'ny ministeran'ny vola sy ny tetibola ny avy amin'ny sampandraraha ankapobeny ny fahatsiranana sy ireo mpamatsy vola ary ny syndikan'ny mpiasan'ny fahatsiranana mandrafitra. Tanjony ity komite ity ny ampitomboana ny vola miditra amin'ny fanaraha-maso ao arinan'ny famoahana ny entana any amin'ny fahatsiranana na ilay antsoina hoe contrôle posteriori ny na atreo noho izany ny fitokonana ataon'ny syndikat ny mpiasan'ny fahatsiranana no ny fahitana izany marimaritra iraisana izany. Andriamatoa Andriana Valona Herzo filohan'ny syndikat ny mpiasan'ny fahatsiranana teo amin'ny fandraisam-peo ny Ajatiana Randrimisaina. Araka historika izay teneniko aminareo moa izany tamin'ny 17 desambra 1520 dia nanome 870 oran'ny fanjakana izay Saint Pido mba hanafoanana ny tolobidy natao hanomezana orinasa tsy miankina an'ilay contrôle posteriori na ny fanaraha-maso aoriana ny famoahana entana. Tapitra izany ny fepotaona iny dia nametraka indray izay taratasy préavis de grève 870 ora dia tao anatin'izay ny 20 desambra nampanatsoana tany amin'ny primature. Efa nampanatsoana tany izahay dia ny zavatra nitenenina taminay moa tamin'izany fotoana izany hoe aloanareo miditra ao anatina commission andinika n'ilay resaka ami dia tsotra ny navalinay hoe izahay tao anatin'ny syndicat tsy hiditra ao anatin'izay commission andiniana ny ami izay fa kosa misy sosikevitra taonay ny amin'ny fanatsarana ny fidiran'ny kitapom-bola ny abatsiranana zany a dia raha isy komite izay iarahana amin'ny staffin'ny direction générale ny douane dia miditra ao izahay. De teo moa zany somary samynakany position tonga ny 23 desambra nisy an'ilay grevy d'avertissement moa ny tenenanay azy tamin'izay fotoana izay na raha ny mpiara-miasa rehetra nanerana amin'ny Madagasikara dia tsy nisy niasa ny mpiara-miasa rehetra nanerana amin'ny Madagasikara tamin'ny 3 desambra iny. Taorianan'izay dia nampiantso anay ny lehiben'ny sampandraharaha zany tale jeneraly sy ny tale miaraka aminy dia nifampiresaka nitady ny vahaolana dia rehefa izay dia hoe inona ny vahaolana zany dia nitapaka tao anatin'izay vahaolana ity izay zany marimaritra iraisany dia hoe tsy ho asiana resaka intsony ny momba ilay appel manifestation d'intérêt ary anangana komity izay andiniana ny fanatsarana amin'ny lafiny maro ny fahatseranana.
Eu am ni fitaterana nabakabaka kosa dia omalo nisy ny sidina farany mampitohy ny Madagascar sy Chine ary Bangkok nataon ny compagnie Madagascar ny alatsinainy teo ny tokony efa nisy ny sidina sangy naemotra omaly izay hiteraka olana ho andreo mpandraharahana teratany sinoana ho andreo malagasy izay mpakahintana ny Chine na Bangkok na Thailand ny tsy fisiny ny sidina intsony ny entana momba ny kojakoja informatika ny tontolo ny fitafiana izay mitena maro avy any amin'ny firenena na roa voalaza ireo tonga eto Madagascar mitondra fanazavana ny mpandraharaha iray teo amin'ny fanadihadiany ompinandriana Barjona. Izao moa izany ny zava-misy dia tapitra androany ny vola Chine Madagascar ny njeny lazay ny herimady dia ny tena hitako hoe misy fiatraikany be ilay izy a amin'ny mpandraharaha satria be da be izany ny mpandraharaha mandeha amin'io Bangkok makany Chine io a satria efa mandroso be ny fifandraisana ara-barotra Madagascar sy Chine dia tena hitako hoe misy olana ilay izy fa satria efa mifamezivezy eo foana moa izany betsaka ireo mpandraharaha mandeha eo dia mifamezivezy eo a dia hitako hoe misy olana ilay izy dia mety miteraka olana ara-barotra izay zavatra izay. Ny tena fahaolana izany a dia mandeha an'ilay Air Mauritius indray nefa ilay Air Mauritius a tena lafo io koa ilay olana amin'ilay izy indray nefa satria ilay Air Mauritius lafo a dia tsy pratika koa ilay zavatra satria any Hong Kong ilay izy ilay herimady nefa ny Guangzhou a dia ilay Air Mauritius any Hong Kong a dia tena tsy pratika amin'ilay mpandraharaha ilay izy satria lavitra be ilay Hong Kong. Ny antony aloha hatreto ny fantatra dia hoe tsy mahazo tombony ny herimady izay fotsiny dia nzareo tsy mahazo tombony nefa le izy hitako hoe tena tokony androso e satria tena betsaka ny famezivezy amin'ilay Chine sy Madagascar. Eo amin'ny fanehokevitra raha politika indray dia tsy miova ny fomba fanaovana politika eto Madagascar fa ny fomba ratsy fanaohitra amin'izay ihany no misy ankehitriny hony avy amin'ny fikambanana tamami tsy tokony hitabataba ireo kandida tsy lany tamin'ny fifidianana loholona natao satria efa fantatra dia ny melo fa tsy mitombona araka ny tokony ho izy ny ary ho feno hosoka ny fifidianana tahaka ireo fifidianana rehetra natao teto amin'ny firenena hatramin'izay. Tsy vitan'izay ihany koa fa ireo antoko politika amin'ny tarena amin'izao fotoana izao dia nanao hosoka sy nanao alabato ihany koa tamin'ny fitondrany samihary Floreo filohan'ny fikambanana tamami fandraisam-peo ny Frank tsy avonana. Eny fa na dia antoko mpanohitra ny tamami a dia misy ny hevitra tsy mibonanay amin'ny tsy mihevokevitra amin'ny fanambarana izay nataon'ny vondrokely politika maro samihafa amin'ny hoe fanafoanana ny fifidianana rehetra sy ny famerenana azy. Ny mahavalalana anay eo anivon'ny tamami dia itsika mpanao politika mihitsy zany e iza ny mpandray anjara atao anatin'izany hoe fifaninanana masina eo anivona senatorial mbola tsy nanomboka koa ny fifaninanana dia efa tikeratsika efa niteny hoe tsy mandeha amin'ny tokony hoe izy io be ny mikma ao anatiny io a dia ny mahavalala anay dia inona ary nandraisantsika anjara e efa fantatsika debidebi fa hoe tsy araky nyeritreretinareo ny zavatra sio ino ny zasitsika anjara dikan'izay ny itsika mpanao politika mihitsy ny tsy manana etika tsy mametsika etika amin'ny amin'izay fomba fijery hoe mazava fa le toerana zany mamaitsika dia nandray anjaraintsika dikan'izay zany aminay tamamily izy e dia mazava ny regle de jeu matoa anao nandray anjara dia nanaiky ny regle de jeu tao anatiny nandritry misy rindrana nyfandidiny misy lesika so da dinotsika rany tamin'ny andron'ny andriamatoa Floravamara nanao ny antsozavatra ny nytimma tamin'izany amina resaka mikimary tamina fifitianany adinotsika ve zany tamin'ny fotoana ny arema adinotsika ve zany tamin'ny efa mita moa ny rahantsika mahita fa nisy ny fifidianana tamin'ny depute Chine ratao nisy lesika be da be koa tamin'ny adinotsika ve zany nanenontsika tamin'izany tsy niteny hoe foany io fa rehefa mititsika nanatena tsika fa ho azy ny seza nanatena tsika fa andrombaka amin'ny seza de vondrikely samihafaresahany io rehefa azo ny azo vema zany maronisa dia aitsika no miteny hoe osika io hoe zao io hoe miaratsiana aminareo zay onivon'ny tamamiy ny filoha nasionalin'ny tamami izay manantena fantratra ho tendreny ny filoham-pirenena ho senateur fa amin'ny lafiny politika izay ihany fanehokevitra hijoro hiaro ireo aben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina izay niaran'ny tsindriazolena nandritra ny fifidianana loholona farany teo ny fikambanana mpiaro ny zon'olombelona UNMDS nilaza ity fikambanana ity omaly fa anisan'ny fifidianana nahitana kolokolo be indrindra ny fifidianana nisy farany teto Madagasikara satria tsy niafina intsony ny fizarana
vola nataondreo tompony andraikim-panjakana tamin'ireo toerana nisy ny fandanjam-bato ny faritra 20 dia anaraisana izany fitarainana izany avokoa ramatoa Antony Ala Rafolisoa filohan'ny fikambanana miaron'ity zon'olombelona ity fandraisam-peony Ajatiana Randrimisaina. Ity fifidianana ity no nahitako izany hoe nahitanay moa izany marimarina kokoa manerana nosy izany kolikoly avoleta satria dia nisy ny ataontsika hoe fizaram-bola zay tena hoe tsy niafina mihitsy izy ireny. Nisy izy ireny tany amin'ny trano, tany amin'ny région, misy izy ireny teny an-dalambe eo alohan'ny boram-panjanjam-bato. Ao anatin'ny boram-panjanjam-bato olona maventy amin'ny tanàna no mizary izany eo mason'ny rehetra, mason'ny mpanaramaso fividianana ny kaimivokoana izay fahitantsika moa fa namoaka izany avokoa eo mason'ireo candidat sy ny délégué rehetra. Tamin'ity ihany koa no nahitana izany hoe fampihororoana sy ataontsika hoe fampitahorana na fanaovana teritery ny filazana fa tsy omena famatsiam-bola, tsy azo fiaraha-miasa fanjakana hoy sy ny affectation ny PD sy maro samihafa izay tsy dia henonao loatra tamin'ny fifidianana teo aloha satria dia misolo tena ny mpiara-zombela tokoa ny tenanay eo anivon'ny senita sy ny seni teo aloha dia tamin'ity no nahitana izany rehetrarehetra izany. Ny mpiara-zombelona dia manana satanfe azy izy maneratany izay fantatsika fa tsy voandroany no ny arovan'ny mpiarin'ny zon'olombelona ny olona manana olana amin'ny zon'olombelona teto Madagasikara. Anisan'izany ny mpanao gazety raha misy ny faneriterenana fanagadranana fampitahorana dia nijoro foana izahay mpiarin'ny zon'olombelona, ny syndika raha misy ny antsonjaina ny fampitahorana dia miaro foana izay, raha misy ny mpiasa ankehitriny dia mpifidy vaventy zay tena hoe voafidy ara-dalàna tany amin'ny tribonaly administratif no nametraka izany no mitaraina ary tsy mba hoe olona tokana fa ny fikambanana ny filohan'ny fikambanana mihitsy. Fa tetsy Tanjombato kosa dia milanja ny sefo-pokotany fanaratsiana ny fokotany Tanjombato ny filazana fa misy ny mpanendaka sy ny mpamono olona eo amin'ny tetezan'ny Tanjombato raha ny fanazavany lehibe ny fokotany. Hatramin'izay mantsy tsy mbola naraisana fitarainana na ireo mpitandro filaminana na ny teo anivon'ny fokotany amin'ny hoe misy an'izany mpanendaka izany eo amin'ny tetezana. Ny Alabotro no matetim-pitranga amin'n'ity toerana ty tanàna lehibe iray etsy amin'ny distrika an'Antananarivo atsimondrano ity. Andriamatoa sy Andriampaniry lefitry ny fokotany lefitry ny sefo-pokotany no manazava amin'ny fanadihadiany ravaka Iritsitohaina. Dia mbola tsy nisy ary mbola tsy nahiana zay ary mbola tsy nahita an'izany koa satria ny anay polisy eto miasandro manalina indrindra fa eto akaikin'ny tetezana izany miasandro manalina mbola tsy nahita izany. Izy angamba efa tratra nitranga fa mety tsy teto amin'ny tetezana angamba za fa mbola tsy misy loatra amin'izao taona raha misy an'izany efa eninay teto amin'ity fokotany ity hoe misy tranga ohatra zao eto amin'ny fokotany Tanjombato fa raha ny Alabotro sy ny karazany betsaka raha ohatra misy mpangalatra aloha le Alabotro dia misy ny aveta tanàna mandaingy izany hoe tsy misy ny aveta tanàna satria ny eto tanàna ihany ny mitsikilo any amin'ilay toerana angalarana zay vao mahay hoe miaraka amin'olona avy any ivelany. Ny fokotany aloha tsy manao andromasobokonareo satria voalohany indrindra ny tsy anaovana andromasobokon'olona teo tsain'olona saray amin'izay samy manano ny azy satria mety ireo ihany mety angalatra sy amin'ny consigne andreo le mpangalatra mety dia zay ny tsy anaovanay andromasobokon'olona fa ny anay dia ny polisy sy mpitandro ny filaminana no mandeha mirondy amin'ny alina. Ireo mponin'ny toerana ihany koa dia manamafy ny tsy fahamarinana izany vaovao na tsaomely izany ho ihany ny sefo-pokotany lefitra raha antsika toy izao. Io izany tsy voatery hoe tena eto aminay ilay izy ohatra hoe any ivelany any zareo manao an'ilay izy dia mety aty aminay ny ataon'ny fanarinana izay zavatra ataony any tena marina fa raha ety amin'ny fokotaninay aloha tsy misy an'izany mihitsy ny tena marina e. Tsy izy an'izany hoe mamonomono olona manendaka mbola tsy ray fitarainana an'izay hoe misy manendaka ety dia atsipy anaty rano matetika ny ireny ohatra hoe any amin'ny faritra hafa any dia aty aminay ny atsipona hoe any amin'ny toerakafa any izy manao ny ataony izany dia aty aminay ny ataony ilay izy ny tena maro na kotia mitsikafona avany dia mitsikafona makaty ohatra hoe mety any amin'ny kiopa hafa any izao dia aty aminay mifatratra ilay izy dia ohatra ny hoe aty aminay ilay izy ny tena aty aminay ilay izy izany no mitotona dia lasa hoe aty aminay ny ratsy mbola tsy naheno an'izany aloha betsaka eo leso mitsoraka
Ny fitaterana eto an-drenivohitra kosa mandraona ny anao hetsika fanairana ireo kooperativa mpitatitra eo anivon'ny UCTU na ny fivondronan'ireo kooperativa mpitatitra eto Antananarivo renivohitra manoloana ny faharatsian'ny lalana amin'izao fotoana izao. Miteraka fitoanana lavareny no sady manimba fiara ny fahasomban'ny lalana raha ny fanazavan'ny ny tompony andraikitry ny UCTU. Ankoatran'izay dia miena ihany koa ny volamiditra amin'ireo tompona fiara mangataka ny amahana ny olana aingana noho izany ny UCTU. Mba tsy hisiny ny fikorotana ny fitaterana eto an-drenivohitra. Andriamatoa Kotonerina Jean-Louis Emile filohan'ny UCTU no manazava amin'ny fandraisam-peo ny aingomalala Natalia. Ny hetsika moa raha nyteniko hatrareo ambolohany hoe maro ny hetsika azo atao, fa ny feo mandeha aloha zany amin'izao de hoe tsy asa ny fisiny io fahasimban-dalana io zany, satria maninona moa lay mpiasa zany a na lay kooperativa amin'ny teny hoe tsy asa zay, satria vao miala n'ilay zotra, miala n'ilay ampahan-dalana, misy an'ilay fototrafitrasa simba zay manimba fiarakodia, de ny mpitandro filaminana tsy te alala fa forera. De hoe hiasa ho an'ny forera ve zany ny fiarakodia, hiasa ho an'ny forera ve zany ny tompona fiarakodia, miasa eto Antananarivo renivohitra. De zay zany le feo mandeha amin'izao fotoana zao hoe tsy hiasa aloha, mila fandraisana ndraikitra avy any ambony zany a mahatsapa hoe inona ny tokony atao, na izy anova ny lalan'le zotra amin'ny ampahany vonjy maika aloha, na izy anamboatra an'le lalana. Zay zany a ny hetsika anankiray, na ny hetsika faharoa de hoe ny kooperativa tsirairay zay manana n'ilay fototrafitrasa simba no miara-mikiondo hoe ahoana ny amonjena an'io aloha, anitovana vonjomaika an'la lalana. Zany koa nefany a mampatahotra, satria ny tena tsy tompony tsy tompony fahefana fa tompony vaaolana. Sa tonga to atao le izy angatoko autorisation miantro mbola fotoana maro, tonga dianao so dia pitotosa sady fa filazana amin'ny tompony andraikitra mahefa eto Antananarivo renivohitra hanova ny lalan'le zotra makany amin'ny lalana tsara. Fa olana vonjomaika rosin'ireto mpanao fitaterana ireto ny anovana ny lalan'ny fiara aloha mandra-pahavita ny lalana eto Antananarivo toy ny fanazavana. Ny zotra fiodinan-dalana aloha zany de iny ampahany amin'iny andravoangy iny zany a nefa betsaka no manova lalana, zany hoe tsy makany ambodivona mahazo ny Saint Antoine intsony ny ankabeazan'ny fiara fa tonga de avy eo amin'ny eglizy mazakaray de mivoaka ty ambodin'ny masikara. Reo aloha zany ny tena hita miparipary, fa le ao ambodin'ny sotra eo zay androany moa zany ny tenako hidina ny jery hoe tena efa lavaka be zany zay ho ampovoany eo zao, de jery akaiky hoe izaby tokoa ary a reto zotra mieritreritra ny anova lalana zay mandalo amin'ny ampahan-dalana eo mba ho arahana tosika zany ny fangatahana ny hetsika tiany atao mba ho ara-dalàna kokoa le zavatra. Tena vaaolana aingana indrindra zany de ny fanitofany hoe miara-misala mandray andraikitra manototra aloha na de vonjomaika ihany ary. Zay ny lalana eto Antananarivo ary hoetintsika manakatona ny vaovao maraina zay tompoko lahy sy tompoko vavy. Ho an'izay tsy naraka hatrany am-piandohana dia tsara ny mampatsia ny vaovao zay anentina teto fa nahitana balana tafondro mavesatra na obus tao ambato ambavatapi lalam-pirenena fahafito io miazo anambositra efa arafesenina izy ity. Milanja hatrany amin'ny 20 kilao anoany ary 20 santimetatra ny abeny ny alavany zany raha ny fanadiadinana tao mpitandro filaminana tonga teny antoerana efa nampiasaina tamin'ny repoblika efa nampiasaina tamin'ny ady lehibe faharoa deuxième guerre mondiale izy ity raha ny fitiliana izay natao ihany afampiasa amina tanko ohatra fa nisy nitondra zany ho an'ny teto amintsika tao ambany tetezana no nahitana azy.
Fa mandalo eto Madagasikara kosa ny adira ka avy amin'ny vondrona afrikana indray ny avy amin'ny antsoina hoe Conseil de Sage ny vondrona afrikana manao ny fanaraha-maso ny fandrosoany ny fandriam-pahalemana ho an'ny eto amintsika ary ny fanaraha-maso ihany koa ny lazainy ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana amin'ny hoe memorandum de stabilité raha ny vaovao omaly any amin'ny fiaraha-miasa amin'ny avy any ivelany. Fady tiranana tsisy resaka intsony ilay fiantsoana orinasa itontoerana na vahiny appel manifestation d'intérêt izay anao ny asa fanaraha-maso ny anivo ny ladoany ho ny fanazavany ny syndikan'ny mpiasan'ny fady tiranana noho izany dia mitsahatra hatreo ny fitakiana izay ataon'izy ireo. Izay ny fotoana ny vaovao maraina tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny valora ny feongazety aorinan'izay ny fandarana sehatra ho an'ny PM toy ny mahazatra amin'ny folora kosa no manomboka ny vaovao tselatra.